salmeraba tsikarehetrarehetra ny atokatra andray amin'ny titaka riva ity raha ohatra ianao zao vao manaraka anay a ato anatin'ny fandarana confession indray misy atsika efa nampanantena anareo a tamin'ny fandarantsika farany teo fa hiaraka amin'ny olona mpanakanto isika mpanakanto izy saing kosa nefa sady mpitsara ihany ko tsy adinoh iny fa sady mpampianatra izy zay rehetrarehetra izay izay endrika rehetra izay no ezahanay ampahalalana anareo a amin'ity fotoana ity tsy izy zany fa iray grakoto izy no vahintsika ary atao anatin'n'ity fandarana confession ity mankasitraka anao sahady fonina hiaraka aminay ao anatin'ny adiny ray mahery kely eo e na adiny ray latsaka kely eo isika no atao anatin'izay fandarana izay ety amin'ny zaridaina nanosy no misy anay amin'izao fotoana izao a ampahalalanao bebe kokoa an'izany a mpanakanto olo malaza olo manga ny firenentsika izany manasanao azy mihira ho anao izy no rakotiny irina raika lehibe teny amin'ny faritra iva teto Antananarivo renivohitra nianatra teny amin'ny sekolim-panjakana foana izy nandritry ny fotoana ny anarany teny anivon'ny EPP CEG lycée ary rehefa vita fianarana kosa dia nandrato fianarana momba ny lalàna teny amin'ny anjerimanontolo teny Ankatso teny no ny anarany ny sampana lalàna tao amin'ny faculté de droit ka nahatonga azy ho mpitsara ankehitriny rehefa navitan'ny fianarana momba izany ka ao anivon'ny fitsarana ambony misy azy tao anatin'ny 15 taona mahery manana ny fialambolony manokana nefa izy na dia mpitsara azy dia ny fandehanana tongotra sy ny filalaovany mozika mavesatra raha ny marina kokoa dia ny evy metal ka feny 7 taona ankehitriny ny angaliany io gadona iray io ny rapony ny atomboany saingy niova ho evy metal izany da teo aoriana rehefa notoroan'ny olona mahay mozika hevitra raha teo anivo ny asa kosa dia mpampianatra ihany koa irakotiny irina raika akoatra ny mampitsara azy ny lalàna sy ny fahalalana ankapobeny ary ny toekarena ankapobeany no endrekentany amin'izany ary efa manaraka tanteraka ny teknôlôjia misy ankehitriny izany fampianarana ataon'izy ireo izany ray mpianakaviany mpanakanto mpitsara mpampianatra endrika malafo no alalàna ny rakotiny irina raika sombotsombo ny any ireo vombaranay aminareo ireo fa tao anaty fandarana kosa no alalantsika bebe kokoa sy hamantarantsika hoe iza marina moa izany rakotiny irina raika izany eny ary araka nefa nambara taminareo teo a hitantsika tao anatin'ny fampalalana tsotsotra teo ihany ko dia raigrakoto no vahin'ny fandarana confession amin'ity andro anio ity araka ny efa hitantsika teo ihany ko a dia zahantsika ampalalaina satria ambangibango ny andro reny zavatra ny tantaranay anareo teo ampiandohan'ny fandarantsika ity mamerina fiarabana ry raika dia mankasitraka anao ihany ko a nanaiky vahiny atao anatin'ny fandarana confession indray miarabaina voalongama dia isika rehetra izay manaraka ny fandarana confession TV dia mandratra ny araba ao amin'ny ekipany zany mahafinaritra na ny fafahana mazabetsaka ohatra zao a sy ny mamoaka ny hevitra sy mazatra mahafinaritra loatra betsaka iza marina moa zany raiky rakoto zany ary satria maro mbola tsy malala an'izany a andeha ampitsy ahivinao kely hoe iza marina ary efa taona maro ihany moa zay fa de hoe iza rakoto mirina raiky ny anarako e betsaka ihany no somary gagagaga fa zay zany ny tena anarako raha ny tena anarako amin'ny karapanondrany raha koto nirina rega zany hoe misy r de e de g de a fa miesoriko foana le a zany e donc hoe regle izy a mba ampantajatanjaka an'le anarana iza moa za de ray mpianakavianako a mpampianatra ihany koa ny tena votoatanasako de mpitsara fa mpampianatra ako a vadinasa mpanakanto ihany koa ary misehatra amina fikambanana maro samihafa ihany koa amin'ny ankapobeny zany zay mafahazazanao ny tiako resana kely renay fa lehibe teny amin'ny toerana iva teny raiky de mbola eny amin'ny toerana iny ve eny anosy be maromarina kokoa ary fantatro ihany ko fa nianatra tamin'ny CEG teny anosy be anao a de mbola eny amin'iny toerana iny ve no misy anareo sa hoe efa niova ny tena marina amiko anosy patra ana e teraka atao mihitsy a eo anosy patrana io manko mbola misy fizarana kely io
Dende izy io afangaro ny olona fa aty amin'ny fiandohana ilany fatao pasika. De misy afangabe izay a, io mbola misy afangabe anjanaky ny folo. De ny any amin'ny sopatrana ny nisy ny MPS taloha, misy ny andrefa nasatsinanana. De za atao amin'ilay afangabe anjanaky ny folo. Ny tena marina mpianatra ny chez AP filoha, fa teo amin'ny fanalana BPC ny voaroaka. Satria tamin'izany ela roakaroaka be a, de dondrombelona, maditra, manao jeans rovitra, manao short ambonin'ny pataloha, manao kavina, lava volo a, de farany ro any tao amin'ny chez AP filoha, nisy directeur hoe Théodore zay tao a, de nisy prof malagasy hoe Lala Jaune zay, engany mba mbola hoandry zareo a, tena androany zareo a, de nifindra teny amin'ny chez Anosy be a, satria zay eo Anosy patrana de akaiky de mandeha tanimbary a zany lefa. Avy eo moa tao a koa afaka BPC any a de niakatra lycée Andohalo, tao ndray zany no niara-hianatra tamin'ireo mpanakanto rehetra zay aty aoriana moa mifampitaratra daholo ihany lasa betsaka ny mpanakanto, de avy eo moa iny tany Akatso a, de ankoatra ny fianarana natao tany Ampita sy ny anona be diaibe ny natao. Fahitanao an'ilay fiainana teny amin'ny bakartie teny nandritra ny fahazazana ohatrakohatrany ahoana? Nanamboatra ilay izy. Zavatra tena tsaroako a tamin'ny fahazazako a, za dia zaza azaririna fantatra an'izay, ny zavatra tsy tomombana atao amin'ny fiheverako ny tenako tao, frustration angamba ny tsoko azy. Niaina elabe tao anatin'izay a satria tamin'ny repoblika faharoa aloha tsy hoe manosy potaka an'ilay repoblika faharoa ako a, fa tsy haiko zay fiainan'ny olona hafa tany a, fa za aloha zany tsy hoe sanatria nosy potaka ny ray aman-dreniko koa, fa tsy niaina tao anatin'ny tena fitiavako ny hoe fahazazana tokony nananako a zany. Ankizy tena ny lalao zany ianao raha feiny? Tena ny lalao a, satria teny tanimbary a nahay ny lomano, teny tanimbary a no nahay nanjono, teny tanimbary a no nilalao tamin'ny ankapobeny. Rehefa tsy izay dia akaiky anay moa ny renirano mitsopa io, nataonay hoe anony izy tamin'izany fotoana, dia tamin'izany tena manao an'itony hoe kalesa beka mamerina an'ireny ilay zavatra ny fahita lavitra hoe Tarzan, manao épée d'Artagnan rehetrarehetra. Raha ny lafiny lalao indray aloha zany hoe le fahazazako tena nizara roa be mihitsiny a, natsapako tena mangidy aloha ilay izy a, tsy tiako hiverina amin'ny zanako. Fa faharoa ndray kosa nefany a, ohatrany namin'ny hery anahy ilay izy a, hoentiko mihoatra amin'ny fiainana, ary ny zava-dehibe indrindra mbola irehareako zany dia ny fitiavako fanatanjahantena izay notovoziko teny amin'ny faritra iva teny, satria na dia ataontsika hoe faritra iva ny nevin'ny tena dia misy kolontsaina sy kolo ara-batana sy fitondratena nafinaritra foana teny a, ary mbola entina hatramin'izao. Io hoe lasa hoe betsaka ny manontany fa lasa miteny ve za an'izay, ahoana nafahan'ny raiky ve gang ndray ty le roaka hoe manao zavatra matanjaka sy masika sy maditra be amin'ny mozika, zany dia zavatra vokatra ilay vakivakim-piainana teny a, dia lasa ohatra ny efa mafy kely teny zany ny tena, dia mbola voatahiry foana ny angovo a zay anotovozina tao anatin'ny fahazazana, satria tamin'izany aho tadidiko tsara a, nisy fotoana ny mamanay nivarotra composé teo amin'ny arabe teo, dia mbola sivy angamba na folo taona dia efa mandeha maraina mankany Anosy be miantsena, dia izay vao miverina mianatra indray ohatr'izay koa ny hariva zany, dia tsy mahafinaritra akory a zay rehetrarehetra izay, fa tsapako ihany kosa hoe zavatra tena nilaiko tamin'ny fiainana ary zavatra afaka nanampy anahy, ary ny hoe mety asa tsy ampirehareana ampanetretena ny mety hoe amafisan-doha ananako na ny heri-po izay ananako na ny tanjaka fizika izay ananako amin'izao a, dia raha tsy nandalo tamin'ireny rehetrareny a, dia tsy nisy mihitsy raiky zany raha tsy nisy an'izay rehetrarehetra izay. Milohan'ny hidirantsika kely ao anatin'izay mozika izay, ohatrany ahoana zany raiky zany raha teo amin'ny rany? Tena ny ady mafy foana za zany a, tsy dia tena niaina fiainana fahatanorana zany, zany hoe fantatra moa zany zao zasahoana. Anka le fahatanorana le adolescent le hoe ety le miala saka na sitarony ireny, za tsy mba tena sakasaka tsy mitemba na sakasaka sipy zany a, tsy haiko mahatonga anareo teny an'izany, fa za dia tena hoe efa nitatra raiky teo a, sady miatrika fivelomana foana, miatrika fianarana,
no nanaraka ny fitaizana ara-piangonana. Tamin'izaho adolescent zany dia mpiangona tao amin'ny FGKM avaratra Andohalo. Fa manana ny antony manokana moa zany tsy niverenako teo intsony. Tsy fanomezatsiny zay na ny tenako tsy mekitriny. Raha fitoy ny fiangonana koa tsy mekitriny fa fa tsy mandeha intsony aho zany fa dia mampirisika anareo zay mbola tokony manao fiangonana kosa. Tsy nanam-potoana ny loatra mihitsy iainana any an-tanindroako fô eritrereto fa roa telo amby roapolo taona zao no manao an'ilay règle de gang ity. Taolohan'izay nefa an'izay efa nanana groupena mpandihy hoe extra club boys. Elanelan'izay koa fa nisy tarika maromaro a dia sady nianatra foana, nihira foana, niasa foana. Zaho taloha tamin'ny nalabaka dia sady manao gardien vazahany efa ravohatra any a. Matory any ambany lavarangana vazahany a dia sady nanao baka ihany. Raha ho fihezoko ilay izy a, mitovitovy ihany. Teo ny fahazazana tsy tena afaka niaina loatra an'izay tiako a. Teo ny fahatanorana bon, tsy lasa matinasa zany ny tena marina e. Raha any a ka lasa mpampiada tena be a amin'izao. Tsy haiko na mety zay na tsy mety. Ah, mety zay ka koa izay mihitsy ilay fiainana hoe nisy fotoana mandalo misarotra dia rehefa mba melehibe kosa dia eo amin'izay aloha hoe mba mila makaina ihany koa ny olombelona. Dia iresaka kely an'ilay resaka ny fianarana no ratovina. Na teo anivon'izay fahasarotana ny fahazazana fahatanoran'izay nanahoana kosa nefany ny resaka hoe fianarana no ratovina intsin'izay fotoan'izay. Ia, toko hoe ny ray aman-dreniko moa efa samy maty daholo. Faranana fahafahana isaotra dia saorako ry zareo. Izaho a dia tsy mba nianatra tamin'ny sekoly tsy miankina mihitsy. EPP Anosipatrana nandeha avy eo CEG Ampefilosy Anosibe a dia nandeha lycée Andohalo ahako a dia tafiditra teny Ankatso tao amin'ny droit a tafiditra tao amin'ny sekoly ambonin'ny mpitsara rehefa miasa ho mpitsara a dia mbola nanaraka fiofanana ambony tao amin'ny nama haute études a dia lasa mpampianatra tao ihany koa moa zaho avy eo a dia misy fifaninanana azahoana vatsim-pianarana andehanana ny ivelany a dia mbola lasa tany koa a afaka nianatra tany amin'ilay hoe na Strasbourg a da promotion Jules Verne nivoaka tamin'ny taona efatra ambin'ny folo sy roa arivo. Dia nanana fotoana ihany koa zany izay a tany a nazahoana maripahaizana tao a Paris Sorbonne mikasika ny maripahaizana mikasika ny droit zany. Ireo zany no dingana taoko tamin'ny fianarana. Mbola afaka nanohy aho tato aoriana fa mieritreritra amin'izay a za zany tsy ahavitanao doktora fa aleo mba irevirevy miatana amin'izay a. Zaho koa maro anaka kely a dia aleoko ny miandraikitra andry zareo ireo zany fa tsy ireo zanako ireo ndraigny mba mety andingana lavitra fa dia efa ampy aza e. Efa zaho tsy hiteny hoe be izay vidy izay satria mpanetretena betsaka ny nahavitanao ny tena dia izay ilay izy. Ny fiainana raha teo koa fianarana lalandava dia asiantsika faingy kely bebe fotsiny dia miverina eto ihany isika tao anatin'ny fandaharana rehefa avy eo iresadresaka momba ny raika sy ny tontolon'ny roaka isika. Eny ary mankasitraka anao hatrany ny miaraka aminay sy manjoy anay hatrany atao anatin'ity fandarana confession eto amin'nykolo hatrany no anarahanao izany a. Raha toa ianao izao vao manaraka anay a dia fandarana confession ity arahanao ity raikirakoto no vahintsika endrika maro lafy ihany koa no ezahanay ampahalalana anareo a an'izay raikirakoto izay. Efa voaresaka teo ny fahazazany ny fianarana noratoviny ny atanorany fa kosa hiditra kely amin'ny resaka raika mpanakanto isika. Ohatrany ahoana indray izay raika sy ny kantony izay? Raiky sy ny kantony a dia nitomboka tamin'ny taona enina amby sivifolo sy sivinjato sy arivo. Nisy talet izay a tao amin'ny alliance française a atao hoe Jean Pierre Bricman. Ngambany izy io mbola velo lany fa efa nanontany bany tao amin'ny alliance tokoa dia mbola any izy. Tamin'izany ny alliance française dia tena hoe malalaka ny sokatra izahay a aviany Anosipatrana no misoratra anarana kely manao mandray anjara amin'ny hoe fampisehoana kely karakarain'ny alliance française a dia tao a no nanitsaka sehatra voalohany indrindra. Inona ny nahatonga le hoe roka no nilalaovina? Ah, tamin'izay aloha mbola rapy aloha. Ay, rapy aloha satria zao zany tamin'izany fotoana izany a tokotokony tsy haiko hoe mbola tsy ampiroapolo taona akory a tamin'izany mbola tsy ampy loatra angamba tsy dia tena mahaikajo loatra sady tsy dia mpivaky loatra fanisana tao na ty. Dia ny alliance française ihany no sehatra
nahafahanay tanora avy any amin'ny faritra iva mba zara ny zavatra azonay zaraina. Misy any any kinem centre national ny fampianarana mozika, misy zavatra be dia be ohatrany hoe CGM, misy zavatra be dia be ohatrany hoe centre culturel Albert Camus, zany zany zay IFM amin'izao fotoana. Fa tena eto kosa aloha dia manamarika fa tena misy ny fanilikiliana tamin'izany. Tsy nisy afa-tsy zay Jean-Pierre Brickman zay a no isaorako amin'ny fiainako manontolo satria izy zany a no namelanay a amelatra an'ilay kantonay tao. Kanjo nanomboka teo a dia nisy olona hafa nahita dia nanomboka nisy nitaritarika anakany anaty trano famerenana amin'izay dia niditra tamin'izany trano fandraisam-peo. Be dia be amin'izay ny olona niteny hoe manana zavatra tokony hoentina amin'ny mozika ianao a, fandao atoro hatramin'izao mbola atoro foana. Dia miakatra teny amin'ny anjery manontolo amin'izay a dia nanomboka nahita ny zalahy milalao gitara elektrika sy tena hoe mively bateria sy ny rehetrarehetra. Dia nanomboka teo dia nisy bandy niteny hoe roka ny tena mety amin'ny lara rega satria tsy za aloha no miteny an'izay fa hatramin'izay ka hatramin'izao hoe tsapa ilay angovo tena mahery vaika ilay hafanapo sy ilay atezerana ao anatin'ilay ilay mozika sy indrindrindrindra moa za nanao baka A1 sa A1 tsy haiko a. Dia iny zany a tonga dia efa tena hoe tia aisoratra, tia mamaky boky a, tia teny frantsay be mihitsy a. Ny teny frantsay anisan'ny zavatra tena farany tiako. Mahafinaritra io teny anankiray io, eo zay mety hoe eritreritrintsika malagasy amin'ny frantsay a, fa za kosa mety anisan'ny zavakantoko ny teny frantsay. Ary rehefa tena sendra ny olona mahay azy ianao dia tena hitanao zavatra mahafinaritra ilay izy. Dia taty aoriana moa tonga ny tamin'ny taona 2000 dia ohatrany somary nialandarana kely zay ry zalahy zany rehefa vita ny fianarana teny akatro, tonga dia tapa-kevitra hoe hanangana an'ilay reg rock heavy metal gasy. Zany hoe nampifandraisiko tamin'ilay anarako ihany zany ilay izy a. Dia nanomboka teo zany a dia niditra tanteraka tao amin'ny rock a. Iny taona 2000 iny ny netim-boako a tsy nijanona nanao fampisehoana mandrakitiny androany. Antsika miresaka izao dia vao avy nanao fampisehoana teny Soavinandriana iaraka tamin'ny Marcom Prod izahay. Atao anatin'izay tontolon'ny roka izay firinareo tany am-piandohana iza avy nadrafitry nitarika anareo tamin'izany fotoana izany to dia mipoaka ve ny heavy metal satria ny olona matetika tsy dia any kokoa fa slow rock softsoft kokoa zany eo amin'ilay rock to dia hoe voaray an'ny olona ihany ve ilay heavy metal? Reg kosa aloha zany a ao tsika vavolombelon'ny tantara raha vao nanomboka mihitsy izay a dia efa nisy olona nyity zany ilay kantonay. Raha vao nanomboka mihitsy zany zay dia efa nisy andihana mpakafy izay mbola misy manaraka hatramin'izao. Inona nga no antony tsy haiko fa misy hirana hoe raozy zay a zay tena tsy adinohon'ny olona mihitsy hatramin'izao. Io ara manahirakirana anahy mihitsy nare satria na inona hira vaovao avoakako a sy ataonay a dia hoe raozy foana ny tian'ny olona. Nahafinaritra ilay izy antotakira 5 no vita hatramin'izao tsika miresaka izao a nisy nankafy foana. Ity kosa dia zavatra anankiray marina tsy tosoana na izany aza ny frege a amin'ny matarika anazy a tsy mbola tena nahavita namaky sehatra tena goavana be za zay ohatrany hoe atsamanitra na palais de sport ny a marina foana. Tsy haiko ny anton'izay fa raha hotsoriko ny faka confession ny ataontsika dia zao ny amin'ilay kanto a dia mipetraka, ny amin'ny mampanakanto a dia mba manana an'ilay rehetra hoentina hitoviana mpanakanto rehetra ny tena. Ny amin'ny mpakafy sy mpanaraka dia tena misy fa niezaka farany angamba ary ataoko manam-pinoana hanatsarana an'izay a dia ny tena hametraka an'izany raiky izany hoe tena ao anatin'ny grand publika mihitsy amin'izay ilay izy a na izany ary tsy manipaka an'ilay fampanaraka hatramin'izay ako izay ny fandehana. Dia tany am-piandohana nisy an'ny lalahy izay tena mpanorona niaraka tamiko dia nisy an'ny mamitiana engane mijery an'ity fandarana ity ry zalahy dia nisy an'i José efatra izay. Dia ny famaofao be tao amin'izay ny zavatra rehetrarehetra misy miditra misy miala ny antony mety avy amiko mety tsy avy amiko fa zao indray izay a tafaverina efatra. Dia misy an'i Titan a batteur anay zany a dia misy an'i Tsila bassiste dia misy an'i Yoby a izay manao ny gitara solo sy ny riff a dia misy anahy moa izany mihira. Zao vao tena finaritra tanteraka tao anatin'ny fiarahana rehetrarehetra natao tsy fantatro fa confession ity ohatrany hoe tsapako miady be izany foana za tanatin'le mozika
fazoako fo mahemy sy mahatsapa hoe ah zay le zavatra ny tadiaviko raha resaka mozika zany sy resaka fambiansa ao anatina mozika sy fiheverana ny tenako manokana hoe mitady ny zavatra tiako a zao avao tonga amin'le izy fa dia mirariko dia mba haharitra zany tsara manamarika antsika ny tokantrano any fa ety anosy ety amin'ny zaridaina ety anosy izahay a amin'izao fotoana izao raha ohatra ianao maheno feo hafahafa sirena na zavatra ohatra n'izany a dia ety anosy e manentana anareo ihany koa mba hiaraka hitsangatsangana ety a atao anatao fandarana confession nefa misy antsika amin'izao fotoana izao a raiky rakoto miaraka amintsika efa andresanay teo ny zavatra maro e fa hidirantsika kely raika la resaka hoe evy metal sy ny tontolony inona marina ambaza vao kely aminay zao anatiny sy ny olona rehetra hoe inona avy mahasamy hafa an'ireo gadona ny roka reo satria be ny tsy mahay manavaka azy na izaho manokana ary rehefa inona ny evy metal rehefa inona no inona ny ampiasan'le olona loatra hoe hard rock rendretra rehetra tsotra le izy a ao amin'le mampitovy azy aloha ny resantsika rehefa hoe roka dia manana anjara toerana lehibe ny gitara maranitra zay aloha zany a dia tsy azotsika idina hevitra fa na iza na iza tarika ka milalao an'le roka dia manana anjara toerana lehibe ao ny gitara maranitra zany iny maranitra iny a le atao hoe solo manana anjara toerana lehibe ao koa le hoe gitara mitrena na le hoe rifa zany ny antony manko dia zao raha ny mba fahalalana kely ananako a dia any amin'ny androny Jimi Hendrix no nahitana voalohan'ilay feo zay mitrerina sady maranitra dia iny zany no noraisana zay rehetra nandray oka zany azava tsara fa ny itovizan'ilay mozika hoe roka zany a no teneniko voaloha manana anjara toerana lehibe ny gitara maranitra sy ny gitara mitrerina ny solo sy ny rifa zany ny fototra indray dia ny fiarahan'ilay gitara beso sy lay amponga maro anaka raha vao iny lay gitara beso sy amponga maro anaka iny zany no tafaraka tena mety tsara foana na synchronisation dia afaka milalao tsara foana ny gitara maranitra sy ny gitara mitrerina ary ny feo eo ambonin'ilay izy zay zany ny itovizany rehetra ndeha ataontsika hoe roka izy satria mampiasa amponga maro anaka izy a mampiasa an'la gitara maranitra izy a mampiasa an'la gitara beso izy a mampiasa ihany koa an'ilay gitara mitrerina rehefa avy eo amin'izay ilaina ny manavaka azy amin'ny angovo entina sy ny fanamafisa-peo hafa sy ny fandravandravahana an'le mozika reo fitaovana ny teneniko reo mandainga zay tsy mampiasa an'ireo fa ao anatin'ny roka zany fa rehefa avy eo kosa dia misy ny misafidy hoe aha ny anay ny roka ataonay a dia roka somary mahery setra somary mitratrevatreva ao kosa miteny hoe resaka ataontsika hoe reglazina volume sisa le izy a karazana feo sisa le izy dia ndao fotsiny avahana hoe misy ny roka ilay atao hoe antonotonony aminy dia misy ny hard rock ilay efa masikasika am'le izy dia misy ny miakatra kokoa mandeha hoe def metal na frash metal efa masikasika ihany koa zay misy koa zany ny atao hoe grind metal na ny grunge ao ihany koa ny hoe rock progressif nefa raha n'le izy zany dia hoe lasa misy rantsana be deaibe ka zao fotsiny ihany le izy ny roka no vatakazo lehibe hitambaran'izy rehetrarehetra ny punk ny grunge ny def ny frash ny grind metal ny hardcore reny rehetrarehetra reny a efa rantsana fotsiny sisa fehezina toy izao le izy raha ihany a netomboan'izy rehetrarehetra fa misy rantsana maro hafa rehefa avy eo zay le izy inona mampiavaka ny tarika raika kokoa raha mihoatra an'ireo mpanao roka rehetrarehetra eto amin'ny tanàna za aloha zany ny mampiavaka anay ngamba tsy amin'ny mozika satria hitako a fa manana maizy azy daholo fa ny mampiavaka ny raika ngamba dia ny endurance n'le tarika zany hoe niteneniko anao zay hoe nanomboka tamin'ny taona roa arivo mandrakitia ny androany ny telo amby roapolo sy roa arivo
tao ny fianarana ny fitaiko, reo zanako reo, ny fivoavan'ny fiainako nanomboka tamin'izany hatramin'izao, ny fandehanako tany ampita, ny fandehanako affectation voalohany alana Antananarivo, fa any regy nanao foana. Ary izay dia tsy mitsahatra manao fampisehoana. Na amin'ireny resaka corona ireny e, dia mbola tena navita nanao raky tsara, navita nanao fampisehoana izahay. Dia eo indrindra ihany koa izany a, ny angovo entina tsehatra. Ka aoka hitandrina tsara eto ampanazavana hoe maro ny mpanao roka izay hoe mitovy aminay ihany ireny raha mozika vao nilaza taminao teo fa mitovy daholo ihany ny fitaovana ampiasaina ary ny takatry ny sain'ny olombelona anie dia mifanahatsahana eo daholo e fa ny hafanam-poa sy ny angovo ary ny faharetana an'le gidraka izay ngamba zany a tsy atezitra anareo a na manasasan'ny mpanao roka dia hitako hoe manana ny raika ary mbola hiezaka foana hitondra an'izay sy hivarotra an'izay energia izay. Mbola ho hitantsika eo izany raiky mpampianatra izany, mbola ho hitantsika eo izany raiky mpitsara izany a, fa momba ny raiky manokana aloha no anontaniana hoe inona izany ankoatra n'ity roka ity sy ireo asa ireo dia inona ny zavatra mba mahafinaritra anao? Inona ny hoe mandehandeha ve sa hoe manao inona? Ny za aloha dia tena raindany amin'ny fandehanana tongotra. Ty Antananarivo ity izany a, dia tena feno ahy izy ity. Ary manatsafidy ny andeha tongotra foana raha mbola afaka mandeha tongotra. Na tonga anahy amin'izay manko a dia izao. Rehefa mba maheno olona mateza ahy izany a, na amin'ny zavatra nataony a, na amin'ny fiainany, na amin'ny fahasalamany a, dia hoe dia tongotra io foana izany. Dia tena mpandeha tongotra ikoizana mihitsy ahy izany. Na dia hoe mba manana kely fitaovana eto mifindra toerana ihany ahako a, dia dia tongotra foana ny ataoko. Anisan'ny fanatanjahantena voalohany ataoko izany io. Faharoa a dia tena mpampiasan'ireny toerana ireny a, ity toerana fanaovantsika fanodonana ity izao dia anisan'ny mpandeha manao fanatanjahantena etsy ambadibadika etsy a rehefa alahady maraina. Dia ankoatr'izay a dia tia miantsena, tia mikarakara sakafo ihany koa a. Ireo nefa tsy fialamboly amiko a fa sady andraikitra ao amin'ny fiainana ihany satria fahasalamana faratiananareo ho fantatra amin'ny fialamboliko a dia mianiany. Izany hoe ahoana ny fialambolinao mianiany? Za zany rehefa mifo maraina dia mandihy miaraka amin'ireo zanako ireo a, mirahira fahatany eo izahay. Rehefa mampianatra dia anisan'ny fantatry ny mpianatra fa dia tena mianiany foana ato mitarika misy anay efa da moa izany izao raha tsy ila titan raha ioby aza dia tena fimezana tsy mijanona ny anay amin'ny fotoana rehetra, ahitanay fimezana dolo io zavatra rehetrarehetra io. Ary za zany dia tsy haiko na hoe indraindray hoe misy fotoana ny atrehtra hoe tokony nanao mpampime ve za, fa ny tenako aloha mividako ampimezana voaloha dia efa mahafinaritra azy fa tena mianiany amin'ny fotoana rehetrarehetra ary izany dia misy olona mahafantatra fa efa voateniny tao an-trano koa moa izany indraindray asio fanitsiana ihany fa indraindray mety hanohana ny olona sasany ilay izy fa mianiany amin'ny fotoana rehetra mihitsy fa tsy miany amin'ny fiainana izay mihitsy ny voanaiky anontaniko. Ny zavatra tsikaritry ny olona ihany koa aminareo mpanao roka itony dia le hoe ireny ve olona manamoly sa maninona, ahoninareo ao anatin'izay? Ay, izay resaka izay mandeha ny mandeha ahoanare izany ny lazako anazy e, ny tenanao ihany ny voafehanao sy mifantatra ao fa ny olona rehetra amin'ny fiarahamonina manany tiny sy ny ataony izy. Nisy tokoa aloha fotoana ny heverana hoe tsy maintsy mifanindran-dalana ny rongony sy ny roka fa ho ahy manokana izany dia izay hoe jerevo amin'ny zavatra ataoko fotsiny le izy a, jerevo amin'ny andraikitra raisiko a, jerevo amin'ny toerana misy ahy a, jerevo e mialatsiny a dia vinavinao any hoe karazan'olona ao anatiny ahoana moa tony olona tony. Fa za kosa aloha dia mametraka ihany hoe tsy ho voasaka anao izany ny atao hoe zavatra tiany tsirairay atao sy ny fiainany tsirairay fa samy manana ny tiany io. Fa azoko antoko indray nefa fa tsy maintsy mirevy ny olona ao anatin'le taranjy. Izay aloha dia azoko antoko. Azafady a fa marina marina ihany. Eny ary, ety anosy ihany misy atsika dia hipitakely ery amin'ny lapan'ny fitsarana ery satria efa rentsika teo ihany koa, efa natsidiny teo ihany koa amin'izay hoe nianatra momba ny tonga mpitsara izy ary efa mpitsara amin'izao fotoana izao a, dia hiresadresaka amin'izay isika aorina kely ity faingo ity. Averina any anosy ny fitenenana.
Nanomboka oviana izany raika ny tena hoe tafiditra tao anatin'izay hoe resaka fitsarana izay. Ny taona efatra sy roa arivo no afaka fifaninanana, tafiditra tao amin'ny sekoly ambonin'ny mpitsara, dia nanomboka ny asa aho ny fiandohan'ny taona fito sy roa arivo hatramin'izao telo amby roapolo sy roa arivo izao. Amin'ny resaka fitsarana maro no sahan'ny mpitsara, ny anao kosa dia inona kokoa no iantefana? Misy rantsana telo amin'ny fitsarana, ilay atao hoe rantsana judisiaira ny fiantsoanay azy a, izay miandraikitra ny mety ho fifandirana amin'ny samy olon-tsotra. Ny rantsana amin'ny sahana ny ara-bola izay iny ilay atao hoe cour des comptes sy tribunaux financiers. Misy ahy kosa dia ato amin'ny filankevim-panjakana amin'ny rantsana momba ny ady amin'ny fanjakana zany a, na lay antsoina hoe ordre administratif. Io ordre administratif io a misy isaky ny faritany a ilay atao hoe tribunal administratif. Dia ity misy antsika ity kosa no ivony izay rehetraray a, ity zany no rantsam-pitsarana ambony indrindra amin'ny fitsarana amin'ny ordre administratif a, conseil d'état izy ity, ary raha marimarina kokoa dia atao amin'ny chambre fiscale sy ny marché public anareo zao. Izay no sahanao anatiny nandritran'izay fotoana izay fito sy roa arivo tsika zao efa telo amby roapolo amby roa arivo a, inona ny tena mibahana kokoa tao anatin'izay resaka fitsarana izay? Ny tena mibahana aloha dia izahay koa zany misy fotoana tsara amin'ny fotoam-pifidianana, izany hoe efa misy fizara-pahefana manko a eo amin'ny rantsam-pitsarana samihafa zany. Raha mihitra fampianarana kely isika dia ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana no misahana ny lalam-pifidianana momba ny fifidianana filoham-panjakana, izany hoe ny chef d'état zany a sy ny loholona sy ny solombavam-bahoaka. Fa izahay kosa no miandraikitra mahakasika ny fifidianana anivon'ny faritra sy anivon'ny commune zany. Izay zany a no tena nanamarika satria isaky ny dimy taona izy io a, dia tena maro be mihitsy ny asa ary manahirana rehefa tonga amin'izay famoahana vokam-pifidianana izay. Milohan'ny fifidianana ary tsika izao e, dia raha tsy mampaninina anao a dia iresaka kely momba an'izay resaka fifidianana izay mihitsy isika. Roviana aloha e ito texta tsika mantsiny, tsy mety mihitsy ve ny hamadihana anazy ireny amin'ny teny malagasy? Satria raha nandalo tany amin'ireny toerana lavitra andriny ireny ny tenanay a, dia anisan'ny tena manano sarotra ny olona mamaky ny teny frantsay any amin'ireny a olona ambany vohitra ireny. Mety hisy ihany ve izay hoe taratasy rehetrarehetra ny momba ny fitsarana sy ny momba ny manodidina an'izay hoe hivadika amin'ny teny malagasy tanteraka no voaray an'ny olona? Sarotra, malahelo aloha milaza fa mbola ho sarotra izay zavatra izay, ary raha ny tenako rery tsy ny mety izay mety ho apahipahefana kely tandrify amin'ny asa zany a, dia mety tsy tena afaka mivaly teny amin'izay a. Fa ny ahy zany ny zava-misy ny teneniko, maro kosa nefa ny mpitsara eo no eo zany rehefa mamoaka didim-pitsarana no efa miezaka manazava amin'ilay olona eo no eo ny votoatin'ilay didy, izany hoe raha ny didy mivoaka aty amin'ny fitsarana sy izay taratasy rehetra mety avoaka aty zany, marina fa tsy didim-pitsarana ihany manko a, dia azonay atao tsara ny hoe manamafy azy amin'ny teny malagasy sy manome fanazavana eo no eo ho an'ilay olona mpampiasa le fitsarana zany. Fa raha ny famadihana an'ireny amin'ny teny malagasy a, dia tokony ao anatin'ny politika pirenena le izy, izany hoe raha ny fahalalako azy a dia tokony miara-misalaha amin'izany ministeran'ny fitsarana sy ministeran'ny kolontsaina dia ministeran'ny fampianarana ambony. Ireo zao no hitako hoe tokony tokotelo mamasana andro manao an'izay zany, fa dia efa izay navaliko izay moa hoe ny andavanandro ny ombienyombieny dia miezaka foana izay a manao miteny malagasy. Ie, satria ny antony nahatonga ny nanontany izay tsy voaela akory tsika le hoe gasy asa vazaha tsy haintsony, satria rehefa avy eo ny olona samy manana ny andikany an'iny lalàny iny, dia tahak'izay koa raha eo anivon'ny valim-pitsarana dia samy manana ny andikany an'izay valim-pitsarana izay. Eo tsika le manontany tena izany ny olona hoe neniza ny marina kokoa, neniza ny diso ao anatin'le izy? Izay ny tena antony ametrahako an'izay fantaniana izay hoe ahoana izany ny fomba ankoatran'ireo ministera eo, satria ministeran'ny fitsarana atao anatin'izay ministera izay raha teo ianareo a, efa nisy ve nidingana nataonareo amin'ny adinan'izay hoe aleo mba adika amin'ny teny malagasy amin'izay ny anona ny fitsarana?
Raha ny tena marina misy dikany amin'ny teny gasy satria izao a ny lalàna ampiarina amin'ny fitsarana tampony zao zay misy efatra telo misy atsika dia misy ilay lalàna hoe efatra sy roa arivo ohatra enina amby telopolo tamin'ny ray oktobra efatra sy roa arivo misy andininy amin'ny teny malagasy tokoa izy io fa ilay fanapahariahana azy sy fampafantarana ny olona no manano sarotra ohatr'izay koa zany ny an'zareo any amin'ny tribunal administratif azy financier a dia misy an'le hoe ray sy roa arivo ohatra dimy amby roapolo fa dia misy teny gasy izy tamin'izay mbola mpianatra tadidiko tsara nianatra azy tamin'ny teny gasy dia ho teneny koa hoe misy ireo zavatra ireo fa samy tsy tena mbola taitra tsara aloha amin'ny fampafiainana sy fampafantarana an'lay izy na izay eto anivon'ny fitsarana na ny mpampiasan'ny fitsarana zany antsoina hoe justiciable dia saika rehefa misy tranganjavatra foana vao mahatsapa an'izay finiavana hoe tia azo an'lay izy zay fa ararotika any kosa ny manazava eto a fa za aloha tsy mitovy fomba fijery amin'ilay hoe mamaky ny lalàna amin'ny endriny samihafa ny lalàna manko dia tsy mba toy ny loko a ka ho ataonao ohatra hoe manga volon-danitra na manga volon-dranomasina na manga antitra na manga manjaka hoe bleu roi zany fa iny karazana ataontsika hoe famakina ara-politika ny lalàna daolo ireny a fa ny lalàna tompoko a rehefa miteny izy dia mahitsy mazava ary rehefa feno izao ekeko mety tsy ho ampy ny lalàna dia ampiana izy ekeko mety ny lozany toetrandro izy dia ovana izy fa za kosa tsy mitovy hevitra amin'ny hoe azo vakina amin'ny endriny samihafa ny lalàna finiavana anodikodina resaka ihany ireny raha miresaka amina teknisianna ianareo ohatra anazy zao zany dia amin'ny asako ato zao a dia tsy mba azoko atao mihitsy a ny hoe andray fanapahana fitsarana mikasika ny tontolon'ny hetra ahako dia mampiasa ny code général des impôts zany a tena tsy azoko atao mihitsy manodikodina an'iny fa dia tena rehefa manolo ilay lalàna dia iny nampiarina na iny mety amin'ny fanjakana na iny mety amin'ilay olona miady amin'ny fanjakana dia tsy maintsy ampiarina ilay lalàna ao anatin'izay filan-kevitra izay ihany sika satria manodidina amin'izay ihany koa ny asanao dia mila hevitra ny olona eto onoa amin'ny resaka fitsarana tafiditra ao anatin'ny fiarahamonina feno herisetra isika ankehitriny ohatra ny ahoana mbola mahatokony fitsarana tokoa ve ny olona ia tokony atokony fitsarana ny olona raha ny zavatra misy a tsy mba tiako mamaly miodikodina miena dia miena ny fatokisan'ny olona ny fitsarana saingy efa mba namaly mivantana a dia mba omeo fotoana ihany koa sahako a anazava izay hoe fitsarana tsy anana ny olona fatokisan'izay dia aza heverintsika ho avy amin'ny tsara foana ny tena olana efa antitra teriko a dia ireo mpanelanelana amin'ny raharaham-pitsarana ny tena olana dia ireo olona izay milaza fa mahafantatra olona ty anaty fitsarana ny mpitsarany hoe tsy andray fahasahina mihoatra ny lohatra n'izany hoe andeha hivarotro an'la fahefa mitsara tsy izay mihitsy fa tokony ho jerentsika akaiky hoe raha nisy ny mety tsy fahatokisan'ny olona ny fitsarana mety misy amin'ny ampahany avy amin'ny fitsarana zay fa ny ampahany betsaka dia zavatra tsy miankina amin'ny fitsarana daholo zany hoe eo mantsy ny olona zay ny mahatonga ny olona le hoe mamoaka ny olona ny lasa any amponja ny olona no avoaka ny olona rehefa aveo satria noho ny tsy fahatokisana amin'ny fitsarana eo ihany koa misy an'ilay olona lasa amin'izao fotoana moa ny olona niditra ao anatin'le hoe any tsy mahatokany fitsarana zay dia alohanay vonoinay ny olona manao fitsarambahoaka ny olona ny farany satria tsy fahatokisana amin'ny fitsarana inona ny dingany efa natao ary mba hoe amerenana tanteraka amin'izay fahatokisan'ny olona ny fitsarana izay zavatra azoko ambara aloha dia zao amin'ny mampitsara ny tenako zay efa ampolo taona ny moa ny tato a dia tsy mendrika ny tsy hamaly an'izany a ary tsy afaka hitena hoe efa misy tompona andraikitra ny amin'izany mariana fa ny fitsarana eto Madagasikara dia manana paikady mazava apetraka izay mitondra ao anatin'ny ministera tsika zany amin'ny fanarahana vaovao a dia nahita fa izay minisitry ny fitsarana ny fandimby a dia nametraka ho laharam-pamehana an'ilay hoe ady amin'ny kolikoly ka amaly mivantana ilay hoe inona ny dingana natao efa misy foana ny olona sy ny sokajin'olona tratra miresaka kolikoly efa manao ny asa tandify azy ny fitsarana amin'ireny zavatra ireny ary ny tsy fahalalàna no itenenana hoe matomomoka izy ireny
fandaharam-pitsarana tompoka rehefa mitsofoka dia tsy maintsy mivoaka, ary raha misy raharaha mitsofoka misy fanenjehana dia tsy maintsy mivoaka didy izy. Eo amin'ilay hoe fipartahan'ilay vaovao sy ilay hoe matetika ny olona ny fomba tia ny hiainonan'ilay vaovao no hiainony azy, dia mifangaro indraindray ilay izy a amin'ilay tsy fankasitrahana an'ilay fanjakana ankapobeny, dia lasa tafiditra ty amin'ilay olom-panjakana koa ilay izy a amin'ilay fanatanterahana an'ilay asa. Fa ho valiny dia zao, maro ny rafitra anatsangana, maro ny sokajin-draha raharaham-pitsarana efa natokana mihitsy, ka na eo amin'izay fotsiny ary dia hita hoe tena manao dingana ny fitsarana, fianakaviam-ben'ny fitsarana iadiana mikolokoly. Zavatra tokony ho fantatrantsika dia zao, anisan'ny ady sarotra indrindra izany ady mikolokolo izany, ary raha teknika an-dalàna ny resahana sarotra porofona, satria raha ny famaritana an'ilay kolokolo dia hoe mivarotra fahefana ianao, nanaikina andray tombontsoa ary nanome zotsy tokony homena, na koa hoe mety namoaka fanapaha-kevitra tsy tokony. Eo foana manko ilay izy a sarotra porofona be izay fanaovana kolokolo izay, ka izay no mety mahatonga ny fanjakana ny fitsarana izay tokony andraikitra rehetra somary manany sarotra ny ady amin'ny kolokolo. Ianao ve azo otikisana satria ianao mpitsara? Za aloha izany tsy afaka mitsara tena, fa betsaka ny olona mety afaka hiteny kosa mivantana izay mahafantatra anahy. Ny ovalin'izay izany dia hoe efa 10 taona ny ano tato amin'ny fitsarana, maro ny sehatra misy anahy koa, ny olona izany mahafantatra tsara hoe juge rega ve izany azoko lasianao anisan'ilay mpitsara manao an'ity satria farany tenako mahatokony tenako aho ka ia. Eny ary, mba hitantarao zavatra hoe mba natsikaiky tao anatin'izay 50 taonany maro atao anatin'ny resaka fitsarana izay hoe mpijerentsika. Raha ny tena zavatra mahatsikaiky aloha tsy dia tena misy loatra, fa eny e misy fahatsiarovana maivamaivana ihany. Ohatra hoe tamin'izaho vao niasa voaloha izao a, dia tany Toliara ny affectationko tao amin'ny tribunal administratif amin'ny Toliara, dia nanao tennis converse dia nanao jean, dia tonga dia nasiako an'ilay akanjo be an'ny mpitsara iny, dia efa andeha hiditra ao amin'ilay efitrano fisotoman'ny fitsarana mihitsy aho a no tenenin'ilay lehibe hoe tsy mety ity zavatra ataonao ity, dia tsy tena hita hevitra hafa intsony ahako izany a, fa efa hanomboka moa ilay raharaham-pitsarana dia somary tazana avy any ambanin'ilay latabatra izany ilay tongotro, dia sady miezaka manafina an'ilay tongotra ihany aho no manao izay tokony nataoko tamin'ilay raharaha. Izay nga mba tadidiko, tsy dia hahitantsika zavatra mahatsikaiky izy ity, satria asa saropady ny asa mpitsarana dia ohatrany hoe tsy dia misy komedia izany ilay izy. Tsy manampaimbaka avaka olona ve tamin'ny anao voalohany, satria hitantsika teo izao hoe mpihiry izany ndraiky izany ary mozika mavesatra no iandraiketany, tsy manampaimbaka avaka olona ve no mifampiresaka amin'izany hoe mpitsara manao roka izany? Fahagagana no betsaka any amin'ny olona, dia avy eo a finiavana hafantatra na curiosité, dia avy eo amin'izay a fisalasalana hoe mety ve izany. Dia le fahagagana alohany a mahafinaritra, satria inona moa ny ilay antsika ety ambonin'ny tany anao zavatra tsara samy mba manana maizy azy a, fa na eo ary le filamatra malagasy hoe hitovizana man'olona, tsara ihany koa manana zavatra tsisy mpanana mihitsy. Tafaresaka ihany ahako amin'ny mpiara-miasa any amin'ny firenen-kafa nandritry ny fotoana nandrato fianarana tany ivelany, na ny tanitany ihany a raha hoe any amin'ny firenen-kafa misy hoe sady mpitsara ny mpihira, ohatra ny tsy nisy niteny an'izay mihitsy aloha, fa hoe dia hoe asa mety hoe jejy loatra ve zara miteny hoe zarery. Fahagagana izay, tsy tokony ho gaga ny olona, satria ao amin'ny fehezan-dalàna ampiarina amin'ny fitondratenan'ny mpitsara dia ny asan'ny mpanakanto sy ny mpampianatra ihany no asa afaka miaraka amin'ny asan'ny mpitsara. Dia nanararoatra n'izay ritsan-dalàna izay moa izany ahako a izay mifanitsy tamin'ny fomba fiainako ihany koa, dia tsy tokony ho gaga izany ilay olona. Rehefa avy eo indray dia fahalinana ny an'ny olona hoe ahoana izany hoe sady mpitsara no mpihira, dia tsy misy olana mihitsy izany, satria ny asa mpitsarana dia asa mpanjakana izy a, ny alatsiny any hatramin'ny zoma izy a no iainanao, ny asa mampanakanto kosa dia rehefa sabotsy na alahady
na rehefa andro tsy fiasana no ilainanao azy. Andriamanitra zany efa nandamo manio fa tsitsika, efa nasiany andro nataonao hiatrehana ny asam-pivelomanao, efa nasiany andro anaovanao ny fatina asa rehetra isan-karazana. Ka izay fanandroana masina izay no hitondrako azy, tsy isika ny nandamina an'io alatsinainy sabotsy lady io, fa n'andriamanitra efa niala sasatra tamin'ny andro fafito a. De izay le izy zany tonga de God's plan ny mandeha. De ahoana ho any fandaram-potoana ny raika zany amin'ny resam-pianakaviana no anontaniko, satria feno be reto zavatra rehetrarehetra efa ndresantsika tao anatin'izay adiny ray latsaka kely izay a, efa be reo zavatra reo. Aiza ho aiza eo zany le vie familiale? Ny zavatra mahafinaritra indrindra de tsy mba nanova ny fiainako tsy mety mihitsy a lay safidim-piainana zay nataoko. Zay ngamba zavatra anankiray tsy de fantatry ny olona saingy tsy de hoe irehareako koa, fa za zany tia miaina ao anatin'ny finoana. Za tsy miteny hoe mpino aho a, fa za mahafantatra fa misy Andriamanitra zay mandamina n'izao rehetrarehetra zao a, ary an'izay tsy mino moa zany de avy zay. Tsy fantatro ny fomba ilazana azy, fa efa nihoatra ny 5 ambin'ny folo taona zay no nahampitsara. Mbola afaka nandraty fianarana tany ivelany a, efa mihoatra ny 3 amby 20 taona koa zao no nanaovako hard rock, ary manao fampisehoana tsy mitsahatra zay, mamoaka rakira. Ary akoatr'izay a de mbola miandraikitra zavatra hafa amin'ny fiarahamonina izay tsy zaraiko loatra, fa efa confession ty de mizara ihany a. Za koa de manao asa soa mangina, zany hoe mizara lamba ho an'ireny olona eny amin'ny arabe ireny a. Matetika ako raha misy sarety ohatra sendra fiakarana de za ty fanatanjahantena ihany, de manosika mahita olona saika amiresaresaka amiko daholo hoe za moa zany izay za ka ataoko ahoana, misy ary ny olona adala eny an-dalana eny de lasa mahafantatra anah izy de miresaka ohatran'izay. Tena feno be zany le izy, fa nefa tsy haiko a na sao de fisahosahoana loatra, fa matsapa fa anisan'ny malagasy mbola milamina, matsapa fa tsy tamin'ny mahantro zany ty raha zany no sainiko eo amin'ny fahafahako misitraka ny fotoanako, ny fahafahako manao ny rehetra amin'ny asako, amin'ny velon-tena izay ataoko, indrindrindrindra ny fahafahako manao mozika, manao fanatanjahantena. Dia angamba anao za hoe ny olona angamba tsy te hiaina malalaka sy anao zavatra be dia be, fa za zany tsy manana olana mihitsy anako a eo amin'izay fandrindram-potoana izay. Ny fanampiny fotsiny a dia misy tantsoroka foana amin'ny fotoana rehetrarehetra, ary manaraka ora le izy. De ohatran'le olona nanampy atsika zay teo zao, za moa ny tena nampiany de hitanareo fa mety 20 minitra ihany izy ny teo, de manana ny asany koa izy, de tsy maintsy misy foana ny ohatr'izay hoe hita efa makasary tsy mijanona fa amin'izao fotoana tia indray manampy amin'ny fampianarana. Zay zany le izy. Iverina kely amin'ny resaka fitsarana isika, satria hiditra tanteraka ao anatin'izay fanimpotoana ny fifidianana izay ny malagasy. Etanin'ny olona ary amin'izao fotoana izao hoe ifidy, satria anisan'ny adiditsika vahoaka no mifanentana ao anatin'izay a resaka fifidianana izay. Tsotra le izy, ny vahoaka manana fahafahana manasazo mpitondra. Io fahafahana manasazo mpitondra io a de tsy mba amin'ny alalan'ny korontana na vavabe na teny ratsy na fanasiketana, fa amin'ny alalan'ny tsy fifidianana intsony izay mpitondra tsy nankasitrahantsika. Eo zany tsika vahoaka mba misy lanjany, fa nitaro tsara zany ny lanjany izay hoe sady afaka misafidy izay olona tokony hitondra sika no afaka manasazy izay tsy tokony hitondra intsony. Ka raha ohatra misy fitaopy hitondrana na afa-po anao sy hitanao mahatsara amin'ny firenentsika, dia raisiny andraikitrao dia mandehana toano izy. Fa raha ohatra kosa efa leo ianao amin'ny zavatra mitranga, sona tanteraka ny manasazy amin'ilay mpitondra amin'ny tsy fifidianana azy. Tsy zatra enjany zany fa lay hoe sazy a de hoe ny tsy fanomezana azy toerana intsony. Ny zavatra fadiitsika ny de ny tsy mandeha mifidy. Ny fataro de zao, raha miena ny isan'ny mpifidy kanefa kosa lany amin'ilay olombitsy, ilay olona mety sitraka ao, de tsy afa-manoatra isika fa efa lany izy. Ary farany amin'ny matekinisianina lalàna de ity, raha toy ianareo ka hampiasa rafi-pitsarana amin'ny hoe fitsipahana amin'ny valim-pifidianana, tsy maintsy hampidirina ao anatin'ilay fitoriana sy fangatahana ilay karaha-pifidianana nentina ny fidy.
ko raha ohatra zany tsika manana eritreritra anohatra valim-pifidianana ka hampiasa fitsarana dia aza dino ny mandeha mifidy a fa manjary marary fondra ianareo a eo amin'ilay hoe azo raisina fa tsy mitombona nefa zavatra tsy tokony mampiny mihitsy iny a tena zavatra tokony azavaina riny. Eny ary, azo resahany raganay ve hoe inona na antony nanosika anao andeha ampianatra? Ny tena natonga na ampianatra dia teny amin'ny anjery manontolo aho a dia andisan'ny mpianatra nazoto. Efa horesahako rehefa avy eo ihany amin'ny lafim-piainana hafa ny vakivakim-piainana nandehanako. Teo amin'ny zahako nanala baka tao amin'ny lycée Andoalo no nahatsapa hoe raha zaho manokana tsy nanana fanahaizana hafa mihitsy fa ohatra hoe ty fianarana ity no tena ifikirako hatramin'ny farany. Dia rehefa izany no izy a dia sady mianatra ako amin'ny asa dia voatery aho zany tsy maintsy mitravy mafy foana. Dia za zany tsy nahafantatra ninenina fa lasa mpanontany anahy foana ny ankizy, ahoana ka ity, ahoana fanaovana an'ity, ahoana ka ny fahazahoanao an'ity. Dia nitoy ilay izy hatreny akatso. Dia rehefa nitoy teny akatso ilay izy a dia teny ihany a dia efa hoe raha taona fahefatra zany izay dia efa nantsony ny ankizy tany amin'ny taona voalohany hoe azavao ity. Dia ny olona zany no tena nahatongana ho mpampianatra izay niteny hoe azonay tsara ny zavatra zavainao, tsapanefa misy an'ilay angovo satria ilaina koa izay ao aminao. Izay ny tena nahatonga nampianatra. Dia rehefa avy eo a nampianampianatra teny ihany dia nanana fahafahana nanitatra fahaizana tany ivelany a dia nararotoka aingana izay rehetrarehetra izay a dia nizaka nanao matianina an'ilay izy a dia izay ny antony. Inona no taranja ampianarinay? Voalohany indrindra aloha dia ny culture générale no tena ataoko. Ny culture générale manko a ilay resaka taranja izay tsy ampianarina any ampianarana izy io fa saingy tovozina amin'ny fiainana kosa izany a ny kolontsaina ankapobeny izay takiana ihany koa izy io a na any amin'ny orinasa hoe tsy miankina ary a rehefa andray mpiasa indrindra ohatra hoe misehatra serasera ohatranareo dia hoe takiana foana hoe un bon niveau de culture générale. Fa nohony amin'ny mampitsara dia mampianatra lalàna indrindraindrindra. Za moa mba nanana tombony sady afaka nanao ny droit privé nanao ny droit publika dia mampianatra lalàna zany a amin'ny ankapobeany. Fa tatoriana dia rehefa afaka nanao fianarana tany ampita dia lasa mampianatra économie générale koa. Dia raha ny tena marina zany a culture générale dia ny taranja rehetrarehetra ao anatin'ny droit zany a tsisy avahana manomboka any amin'ny taona voalohany hatramin'ny taona fahadimy a dia rehefa avy eo a mampianatra économie générale ihany koa a dia atreo ihany aloha izany e. Ny comptabilité kosa aloha tena mbola tsy tokony ampianatra e, mbola tokony ampianarina ary raha ny tena marina. Ohatrakohatrany ahoana izany raika mampianatra izany? Afaka asiantsika essai kely satria manao cours vidéo koa nge za e. Dia afaka hoe eto izy asiantsika kely ohatra hoe izao tsika dia hianatra kely mikasika ny hoe tany tan-dalàna. Inona marina moa ny ataontsika hoe tany tan-dalàna? Ny tany tan-dalàna voalohany indrindra dia misy lalam-panorenana manasaraka fahefana ao. Dia jereo tsara rehefa misaraka ilay fahefana izany ny mpanao lalàna tsy mikitika ny fanatanterahana ary ny fanatanterahana tsy miditra amin'ny raharaham-pitsarana dia jereo fa lasa malalaka ilay fitsarana. Ka ilay fitsarana afaka mampanjaka ny lalàna amin'ny tena izy no atao hoe tany tan-dalàna. Izay raika izy nilesika amin'ny état de droit. Ohatr'izay mihitsy ianao izany rehefa mampianatra enlinea? Eto tsy enlinea ihany moa ny kavy Madagasikara fa misy présentiel ihany koa. Dia efa nanomboka tamin'ny taona valo sy roa arivo aho izany a no nampianatra hatramin'izao satria hitantsika rehefa avy eo ny lafiny hoe ny atanatohatra tamin'ny fianarana tamin'ny taona fito sy roa arivo aho nandray voalohan'ny postin'ny mpitsara izany dia teo indray dia efa nisy namana ny teny hoe tokony hampianatra ary indray ianao dia nitoy moramora izany ilay izy. Ohatrany ahoana ny fahazotoan'ny ankizy mianatra amin'izao fotoana? Raha ny eto amin'ny kavy aloha ny resahana dia tena eo aloha hoe fahazotoana fa ny kavy manko a dia miandraikitra indrindra an'ilay hoe ankizy efa nahavita fianarana ka andeha aka asam-panjakana amin'izay. Fifaninana mpanjakana izany ny tena atao. Noho izany rehefa miresaka isika fifaninana mpanjakana dia efa ilay maha olo-lehibe
ilay efa hoe tsy maintsy manana asa ivelomana karazany efa voatery ny fiainana ihany zany a dia lasa masoto azy satria tena mianatra ho an'ny tena ny ankizy ary indrindra mianatra efa tazana eo ilay tanjona fa ny anasarana azy zany ny tokony atao dia hitako hoe tena mazoto aloha e tena mazoto eo ihany koa moa ny hoe zah efa mpanalazy ihany ohatran'izay ampitra kefa tsara miresaka hoe nrenresantsika hoe mifahatandroana azy ny anina mizaratra kefa ampiainana misy leçon de vie foana misy fampianarana azo raha zay rehetra fampianarana ny diaviko zay ndray apitako kosa dia efa tombony lehibe ho an'ilay ankizy dia misy fahazotoana lay izy eo koa lafiny ray tsy fantatra nanakeo mafanahitra ny ankizy ley hoe sady olona ao anatin'ny tontolon'ny roky ianao mampianatra dia mitarika fahalinana hafa iny dia anisany keo zay ny fahitanao manokana ny hevitrao manokana amin'ny rafi-pampianarana eto madagasikara rafi-pampianarana eto madagasikara dia tokony akisaka tsy kelikely makany ny fanagasiana za zany tsy miteny hoe raha ampitso na raha afaka ampitso dia atao ny fanagasiana fa ohatranay eto amin'ny kavy moa zany zao a dia sady mampiasa ny teny frantsay izahay a no mampiasa teny gasy be diaibe mihitsy zay indrindra ary ny zavatra nafinaritra satria miaingaty amin'ny fampianarana zany ny fampiasana an'ilay teny gasy le fanagasiana aza enoana hoe fanagasiana ny teny fotsiny fa raha ohatra ianao ka mianatra ny hiverina eto madagasikara dia programma mpampianarana mifanaraka amin'ny fiainana eto ny tokony atao noho izany zany a araka ny hevitro a dia tokony hisy ny fampianarana asa tanana tena hoe tsy atao ambanimbanin-javatra fa tena hianarana tenatena hoe tena ohatrany mianatra ny an-tsekoly tena hoe mianatra n'izany mafy mihitsy tokony homentsika alanja ihany koa ny asam-pambolena sy indrindraindrindra ny fanamaintsoana indray ary indrindraindrindra averiko ihany aoka isika hanao rafi-pampianarana hanome asa ny zanakitsika oriana fa tsy afaka ny andeha asany andafy daolo ny ankizy mbola ilaina ve ny fampianarana valala raha aminao ny fampianarana valala manko dia izao zay foana le fanany anina tsy mahatsara zavatra raha ohatra nay mpampianatra zao no mitadiavinao aninina amin'ireny fa tena bandim-piany ihany fa reny tsy mampimea satria izao matoy ianao ampianarina valala dia ampianarina hahalala zavatra kely ianao mba hahafahanao hivelatra any amin'ny fahalalana lehibe indrindra fahafahalala ary fehtsainao dia inona no hainao ankoatr'izay satria misy manko fanadroadrona matetika le hoe aa ka iny a dia fanazarana an'le sainao a alala zavatra fa atsika ny hoe manana mpitendry mozika mahery vaika fa ngah izy sy nanao ti azaza nanao ti azaza izy a ary na iza na iza mety anana ataotsika hoe fahalalana avolenta be midoremi fasolainy ka averiko le izy nampimety koa iny nresaka iny ary zavatra anankiray hoe varinanatra valalitsika hoe mantsy anareo tsy tonga tamin'io teknôlôjia farany avolenta io ny tandrefana raha tsy nahy momba ny valala izy aloha ilaina miainga amin'ny fototra ohatr'izay ilaina zany ireny a satria fomba hanokafana vavahadi-tsaina ammbola kely dia ny vavahadi-tsaina ny tiakarokaroka dia ny tiakarokaroka ny mahita iverina kely amin'ilay resaka fampianarana tsika satria fifaninanam-panjakana no ampianarinareo kokoa matetika iantsika hoe misy osoka ny fidirana amin'ny resaka fifaninanam-panjakana ohatra ny ahoana ny endrika hidiran'ny mpianatrareo amin'izay indray a marina tokoa fa miteraka ataotsika hoe fahakiviana nga ho an'ny mpianatra zany marina zany hitatsika amin'ny fahitalavitra amin'ny vaovao rehetra rehetra tsy izany miteny an'izany fa misy tokoa ny osoka tsy resaka zavatra betsaka ako fa zao kosa nefa ny zavatra azoko tenenina raha nanomboka tamin'ny taona valo sy roa arivo ny tenako no nampianatra akizanao enam akizanao enmg akizanao ecolany amin'ny penitencier akizanao gendarme be dehibe zany any amin'ny hoe fitakina nyhetra sy ny rehetrarehetra tena tsikaritro aminareo tokoa aloha fa nahataratra mpianatra vitsivitsy ihany ako zay fantatra hoe nanahoana moa ny fomba nahafahany farany atotanisa zany ny jerena dia ireo zanak'olo tsotra miezaka manam-pinoana mamerina sy tena manana fahalalana afaka foana ihany izy ireny tsy afaka hiteny kosa tsika hoe reo rehetra mandrafitra ny mpiasam-panjakana ambony rehetra amin'izao fotoana ny administrateur inspecteur isan-karazany inspecteur mobetsaka na douane na polisy na travail a na trésor inspecteur daholo ihany zany ao ihany koa reo rafitra hoe satria ny kavoko anisan'ny mampanao fanomanina amin'ireny hoe hiditra akademie militaira zany
sau fon izy io e tsy maintsy misy foana ny olona mahita atao any hoany fa ireny dia zavatra maningana sy tsy fasio masoandro fa ny ankamaroany ny zanak'olona kosa izay nanaraka tsipirian'ny fampianarana dia betsaka izy ireo no afaka ary tonga miverina eto amin'nykavy manolotra fisaorana rehefa afaka izay ilay izy Betsaka ve ny ankizy mbola liana amin'ny resaka fahafianarana lalàna amin'izao fotoana izao satria ianao mpitsara rahateo tena betsaka ary misy aza olona efa olon-dehibe dia miverina mianatra indray ny ankizy indray moa dia zao no teneniko tsotra confession ty fandarany ity mahita ihany kosa aloha ireo tanorantsika ireo hoe azafady amin'ity teniko ity manahoana moa izany ny sarangam-piainan'ny olona tena tafita amin'ilay resaka lalàna manahoana moa izany hoe marikarama hoan'ny olona izay hoe tafita amin'ny resaka lalàna tsy resaka fitsarana ihany fa ao ireo auxiliaire de justice rehetra za zany tsy miteny hoe be vola ny olona amin'ny tontolo io fa tsy dia tena misy hoe mahantra be izany koa la mpiasao fa eto moa maniry ihany koa ako ny hoe mba hampitoviana lentany mpiasa mpanjakana rehetra zany fa za moa eto efa miteny mazava dia manontany ianao dia mamaly ah hoe matony ankizy matimaty amin'io matony ankizy miazakazaka amin'io a dia asa raitra izy sady mahavelona ihany keo dia izay ny mampazoto ny ankizy tenikely ona avy aminao ary ho an'ireo zaza malagasy indrindraindrindra amin'ny resaka fianarana satria na izana ianao nga mamatsikahatra hoe nenidina na nivoan'ny ankizy ihany keo aza tao anatin'izay fianarana izay ny fianarana no lova tsara indrindra profon'izany za miresaka aminareo ty za kory tsy hoe tonga taizana na ninona fa misaotra an'andriamanitra mba sady afaka manakanto a afaka mampianatra ary nofinofoko tamin'ny fahakely no lazako tsara dia tanteraka izany mianara foana ary homany foana no afitsika fa aza mba hoe resiresy ny vavan'ny olona any amin'ny tambazotra any hoe tsy ilaina ny diplôma velao izy hoany rehefa tsy mila diplôma fa ankoatra izay aza diny no mieritreritra hoe akoatra ny asako sy mamanam-pahaizana anah dia mila vadinasa aho a satria tsy mahatosika an'ilay ambokohontsika sy le fahefa mividintsika raha asa tokana ihany dia miomana zany a amin'ny lafiny anankiroa sady mezaky ny hatafitatra amin'ny farany a ny fianarana no mezaka manana asa tanana na asa saina na asa kanto ihany koa mba ho vadina asa izay dia aza kivikivintsika rehetra fa raha zavatra nandalovana izany ny eninareo to anatin'ity confession ty a sarotsarotra fa mbola tiatsika eto androany mahereza daoly fantaniko anao farany ny olondrehetra ve afaka mianatra momba an'izay lalàna izay rehefa lehibe izy ia afaka mianatra foana ny olona mikasika ny lalàna fa ny hianatra hifaninana fiadianam-panjakana no misy sokajy taona raha ny sokajy taona ambony indrindra dia ny unama raha tsy niova misy hoe décret nanova dia 5-10 taona ny olona anankiray mbola afaka miatrika anao unama ny ao amin'ny UNMG kosa dia 10 taona no afaka mbola miatrika ay zany mitage olon-dehibe zany fa afaka ihany dia miodikodina eo amin'ny 30 taona eo na ohatran'izany any amin'ireny hoe ifitoerana malagasy momba ny telom-pivoarana ireny ny matepy a dia afaka zany a raha tsy tratran'izay fanakana ny taona izay na ny limite d'age eo any koa moa ny sasatsasany ohatrany hoe raha anao polisy dia misy critère fizika zany mialatsiny amin'ilay teny vahiny a misy ohatrany hoe administrateur civil ihany koa dia misy épreuve sportive ilay izy dia misy sokajony olona zany ohatrany hoe sembana tsy afaka manao an'ilay izy mankasitraka indrindra raiky nanakivahiny tatao anatin'ny fandaharana confession tamin'ity andro nyitya soloky teneto ny lehibe anay sy reto ekipa rehetra hitanao ireto a amin'izay fankasitrahana izay nafahana nafantatra bebe kokoa an'izany raiky rakoto zany a tamin'ity andro nyity dia mirary anao misosiny tsara indrindra izay rehetra engane mba tsy ho izany tena nysongadina loatra fa izay kely mba azo nyraisina tamiko a mba ho toro lalana sy fitaratra ho an'ny tanora malagasy a reharehan'ny firenentsika sy antenena mbola atafavoaka antsika ao anatin'izao fotoana tsarotra dia avy ny firenen'izao dia mankasitraka indrindra tamin'ny fiarahana taminareo tao amin'ny ekipany confession a nafinaritra ny zavatra rehetrarehetra ny fitsangatsangana madinidinika etsetsetsetra mandra-piona dia miraroso indrindra tompoka bay bay
Eni ar se trece stel la oana rutsra rai afta ne tuga chantania na nara kan fandara na confession tam piando niti atok fa ampi gamba na rala na reo anzande rakut rega izanti fandara tsike iti tam piando niti ya ren misture efta kele havamnya a anzara tsike recha recha pe vochon vokazo nala n mami te lumia ni ratsku sa sena yit ta ona tam zaito na izaya to de aloa veo fat sima nini na minci ambra i vula nyoje tsike de panakantu anakirai hai fa anje rezena yanchu empulton ni anzera tao anatin'izany kanto izany no vahiny fandarana confession hoe zanay mpahalalana anao ihany koa mombamomba an'izay fa raha ny tamin'ny an'olo tapitra treo fandarantsika mankasitraka tompoko manao veloma indray amin'ny ray volana indray.